Salut daholo. Azavaiko le zavatra nandalo tamin'le za en direct teo a. Satria nisy famaliana be manko teo tamin'le ramatoa zay. Ho anareo zay nanaraka an'le direct de za zany naka sary hoe ohatran'izao le ina moa zany Tanambao 5. De za ina moa zany mi-filmer tanàna ohatr'izao. De tonga de niazakazaka le ramatoa avy any, tonga de mivazavaza. Ino ty atao anty mi-filmfilm anaty izy? De ino zany, fafao izy vidéo anao. To zao tsy mifafa zany vidéoko. Fafao izy vidéo anao, ao jereko raha misy sariko ao. To zao sady tsy omeko anao ny téléphone koa satria anaty privé. Zavatra privé aty ve de asehoko anao hoe inona ny anatin'ny téléphone? Non. Niet. Ah, ozy izy anao izy makamaka sary, tsy manana lalàna zany aty Suisse. De eo amin'ny tena le aty Suisse zay a, de fa problème zay. Satria fa forme na raciste zay. Dikan'izany zany da hitanao zany zany mainty a, de vahiny zany raha vao mainty. Nefa raha mainty nge zaka mety ina hoe zany manana nationalité suisse, de suisse mitovy to amin'ny rehetra. Fa anao matoa anao miteny hoe aty Suisse, de fa eo zany efa misy fanavakavahana eo. De tsy tapahako vidéoko, tsy raha ny amaniko aloha izay itabataba any. De samy miaraka nitsofoka anaty bus zay sy le ramatoa. De za anaty bus mbola mi-filmer ihany. Mbola tohizako ihany le filmer. De andeha hivoaka amizay, tonga amin'ny toerana ale amizay, de andeha hivoaka amizay izy hoe oa fafao izy ino moa vidéo io, anao tsy manana droit mihitsy filmer zao zao. De za zany efa tezitra be iny, de tsy tafavoakako intsony ny fanazavana tokony hazavaiko fa tonga de nipaiko. Nataoko tamin'ny teny frantsay aloha, tsy azoko hoe ahoana tokony hoe "va te faire foutre" amin'ny teny allemand. De aveo aloha "fuck off" eninareo izy hoe tam'le anina teo a, tam'le direct teo tsy hitako tsony zay tenena satria fa tezitra be aho hoe o maninona ny tsy avelanao amin'ny filmer a, droit-ko zany. De inona moa zany ny araky ny lalàna suisse a, ny Europe rehetrarehetra moa zany a, de aveo no omeko le spécificité ny Suisse a. Ny Europe rehetrarehetra de manana droit ny olona mi-filmer a ny paysage a, ny monument historique a, ny tanàna. Raha misy passant, misy olona mandalo a, de tsy maninona, admis le izy, misy olona mandalo a, misy tarehin'olona hita. Fa kosa tsy azo atao a ny mi-fixer amy tarehin'olo anankiray, fixenao zany le caméranao a, de indrindrandrindra fa ataonao gros plan a, zay mbola azoazo zany raha gardenao anao le izy. Fa raha publienao le izy a, de zay ny voalalàna tanteraka zay eran'ny Europe zay a. Fa ny spécificité en Suisse a, de azonao atao a ny makasary ny paysage, misy olona eo, misy olona rehetrarehetra mandalo ao a, ino moa zany, ohatrany hoe misy passant a, misy décor a, olona a. Fa raha ohatra ka personnalité publique le olona, de connu zany, raha ohatra hoe avoakanao, publienao le vidéo a, de hita hoe ity zany ihany ty conseil fédéral ty, na i ty le docteur ary ty na zao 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 a, de zay ny tsy mety a. Fa ny maka sary en public amin'ny touristique, any an-dalana, any anaty train, azo atao tsara mihitsy ny maka vidéo a. Zay ny fandehana Suisse, fantatro tsara ny lalàna Suisse. Zay mahatonga anao hoe tsy amerde le ramatoa hoe tapaho ny vidéonao. Za tsy napaka an'io, tsy napaka hoe "va te faire foutre a, Arschloch", zay ny tenako tao, "trou du cul". De aveo izy izy hitako za hoa tsy naka ny sarinao madama a, fa za maka tena tamy voalohany hoe tena za mihitsy alena sary zao hoe ataoko ina moa sarinao, ina ny ilako ny sarinao a. De hoy zao hoe raha mba sipa manja hoa ka izy ratsy koa le ramatoa, mety zay koa ny tsy tiavana le sa satria ratsy bodofoka be zay izy, bolongany be zay izy. De ina moa, de ozy izy hoy zao hoe ina moa ny za le manompanompy io zany a. De ny olona rehetra zany mijery fotsiny le olona ao anatin'le bus, tsisy mitely le olona satria fantatro fa en illégalité raha ohatra ka manompa olona en public, raha ho avy ny polisy ohatra zany a. Fa nataoko ihany le tsy rahako za fa tezitra, de atsoko polisy zao zao, atsoy ny polisinao zao, de zao atsoy mangala atsoy ny polisinao, ina tsy atsolo polisy a, avereo matahotra polisy zany a. De niditra teo, de andao izy ho any amy polisy. Za nga zanako ako taritinao any amy polisy, fa rehefa misy lanao polisy de atsoy ny polisy, fa za tsy anaraka any ao izy. Jereo ny vidéo ty moa, téléphone anao ty sa téléphone aninona? De hoy za tamy ramatoa hoe inona moa ny antony akako sary anao? Raha sipa manja hoa de maka sary, mety maka sary possible, fa tsy anao ohatranao olona ohatranao zao mihitsy alaiko sary. De nime le bany teo akaiky ny anina teo. De zao le izy, en conclusion a, ny étranger. Ny Suisse tsy raciste mihitsy, tena tsy raciste mihitsy ny Suisse fa ny étranger mipetraka Suisse no raciste. Indrindra indrindra tsy hoe étranger mipetraka Suisse fa le inona moa zany, l'étranger le fotsy any amin'ny Europe de l'Est iny zay tonga aty Suisse mitady asa, de le asa manimaniny ataony de avy eo izy voatsindry Suisse satria Suisse izy tompon-tany, izy no manana fahaizana sy compétence masa rehetrarehetra. De anao avy any, na avy any Roumanie na anao Pologne anao, na any Croatie anao, na médecin anao any, na mpampianatra anao, tsisy raha hoan'olona anao any Suisse anao. Rehefa tonga aty anao tsy validé ny diplôme anao, manasa vilia anao, tsy validé ny diplôme anao, ino moa zany, mandroaka fako anao. De zay frustration zay no hoentin'ireo vazaha amin'ny Europe de l'Est reo amin'ny étranger hafa zay sahany, satria Suisse zany tsy sahany, satria hitanao hoe ambony zany Suisse, satria Suisse tompon-tany sady compétent no tsara situation. De le aty am'le étranger sasany aty zany any izy mba manararaotra zany mba hoe manindry tena tsy ndray mandeha ny problème ohatra zany, indrindrindra any ampiasana. Fa raha raisinareo ohatra fotsiny ho an'izay ny mahafantatra niarasa tamin'ny Portugais, fa Portugais tena manambany mainty be, tena manambany be, nefa zareo mibado indrindra raha ty Suisse. Tsy haiko any France, fa Portugais tsy manana poste ambony mihitsy zany, tsisy Portugais nandray miasa bureau zany, fa olona ino moa zany. Grüezi wohl. Hallo. Ist gut. De zareo zany ny bado be zareo de taiza moa resaka teo fa nisy olo nandalo ndraiky koa. De amy zareo zany efa mainty aloha na zareo miseho hoe fa ela be taty Suisse, de manambanimbany l'étranger sasany, sady pila 19 be, pisolelaka be ny Portugais ampiasana, nefa zareo bado tena bado ny Portugais i tena tsy sakanavaka mihitsy zany izy rehetrrehetra mihitsy. De io zany no olana zany amintsika mainty. Raha tsika mainty aty, raha amin'ny ino zany, amin'ny Suisse na migalabona tsara, na miditra hôtel firy étoile migalabona tsara, fa reto étranger reto étranger matetika koa tsy qualifié fa asa manemany daholo ny ataon'zareo de frustration amin'iny de sady zay koa olona bady koa ny ankabetsahany tonga aty, satria raha olona avocat any Pologne izy mety mijanona any Pologne izy, na olona ataoko hoe ambony toerana any, ataontsika hoe any Bulgarie izy de mijanona any, fa le olona tsisy pasy any reny ny tonga aty de mba mandraindray vola be, satria aty Suisse ambony be ny karama, mahazo vamy mamilay be, mahazo rehetrarehetra, de miboaka de zay ny nataony ka natao taty amiko ny adalany de nopaiko fafao ny sary inona ny amafako aty, tsy mifafy ty sady tsy mijanona ty film ty, toizako hatramin'ny farany ty, fa anao allez vous faire foutre, zay fotsiny izy. Raha sipa manja de mba nanahirana naka sary anao, fa tsy anao zao mihitsy no alaiko sary, zay izy teo.